Fa samy mankasitraka an'izao dingana izay tanterahin'ny ffkm izao moa ireo mpanao politika izay sendra nanontanian'ny mpanao gazety namana tonga nanotrona tao anatin'ny fanompoam-pivavahana io maraina io ary nilaza fa ilaina ny fanohanana izay dingana ho amin'ny fampihavanana izay. Fanazavana. Fankatiavan'ny Malagasy anie zavatra ngeza be. Fankatiavana handrosoana, hialana amin'izao disadisa tsy tapitra izao. Ary tsy ho tapitra mihitsy raha mbola misy ihany ny minia tsy hiditra ny fankatiavana fa mandrosoana. Izay fotsiny, tanindrazana iraisana ity, tanindrazana lehibe ity. Na iza na iza, n'iza n'iza n'iza, na ianao na Zaho na iza na iza tanindrazantsika fanehoan-kevitra anie zany tsy misy afaka mialangalana mihitsy hoe tsy tsy ao anatin'izany zany manehoa hevitra mitenena raha farany tsotra indrindra afaka ty zay dia ampy zay fotsiny raha mbola mi tsy zay no anatiny dia zava-poana. Ny ahy zany raha vao misy andiana malagasy indrindra fa ray aman-dreny mitady vahaolana Voantsika amin'ny crise izay efa tsy fankahitana intsony mihitsy voalohany dia zavatra amiko manokana dia zava-dehibe izay. Dia ho hita eo izany ny fanapahan-kevitra hivoaka fa enga izany izay fanapahan-kevitra izay hiteraka vahaolana hahatsara antsika. Ka na iza mandray ilay fanapahan-kevitra na iza Zara ary mbola misy manao an'izay fa tsy hoe mianina fotsiny miandry ny ataony any ivelany dia angamba tokony hanantena tsika dia hiandry izay vahaolana.